Ny arahaba izay atolotro antsika tsirairay any an-tokantrano any dia tsy ataoko toy ny an'ny tanora vao mifankahita ka hoe dona kely dia samy vita fa ataoko toy ny ilay lehilahy tsy mahay miarahaba ka manao marakory foana izy manomboka eto Ampasampito a ka hatrany Ambohitrarahaba any. Manolotra ny arahaba aho ratompokolahy, finaritra tompoko-vavy. Manasa anao hanaraka anay hatramin'ny farany. Raha ny mamaritra ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso aloha dia mbola ny tsiokan'ny alizay hatrany. Ho mafimafy ihany koa ny fitsoky ny rivotra manomboka eto amin'ny morontsirak'i Taolagnaro ka hatraty amorontsirak'i Marovato aty. Hisy ihany koa ny alin-drano vaventy manomboka eto Taolagnaro ka hatraty Toliara aty ka mila mitandrina izany ny mpampiasa ny ranomasina sy ny mpanjono ny ranomasina any amin'iny faritra iny. Izay ihany koa no nanolorana anao ny mety ho toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso maraina. Azo orana malefaka na somary matevina aty amin'ny faritra Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy-Fitovinany ary ny faritra Atsimo Atsinanana mipaka hatrany Taolagnaro any mihitsy. Somary malefaka kosa izay orana izay ho antsika any amin'ny manodidina ny Mangoro, Anosibe An'ala, Marolambo, ny ilany atsinanan'ny Haute Matsiatra, Amoron'Mania ary Ihorombe iny. Ny eto amin'ny faritra Analamanga sy Itasy ary Vakinakaratra moa dia andrahona ny andro ary arahana herika izany indraindray. Ny faritra sisa rehetra kosa dia vinavinaina ho maina tanteraka ny andro. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia hitohy hatrany aloha ny orana malefaka na somary matevina aty amin'ny faritra Analanjirofo, faritra Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, ny ilany atsinanan'ny faritr'i Fianarantsoa taloha iny. Fa ny ilany andrefan'ny faritanin'i Fianarantsoa iny kosa dia andrahona ny andro ary hahazo orana tandrifin-drahona indraindray. Hahazo an'izay orana tandrifin-drahona izay ihany koa ho antsika any amin'ny manodidina ny faritra atsimo atsinanana mipaka hatrany Taolagnaro any. Ny eto amin'ny faritra Analamanga, Vakinakaratra ary any Itasy ihany kosa dia vinavinaina andrahona ary arahana herika indraindray. Ny faritra sisa rehetra sy iny ilany andrefan'i Madagasikara iny moa dia Hibaliaka tanteraka Ingahy Bemasoandro na somary andrahona vitsy. Raha mikasika ny maripana vao vinavina, ho amin'ny rahampitso indray izao dia valo degre celsius any Vakinankaratra, sivy degre kosa any amin'iny faritra Fianarantsoa iny. Ny eto Antananarivo moa dia manodidina eo amin'ny 12 degre eo. Morontsiraka sy ireo renivohi-paritany dia saika eo amin'ny 16 ka hatramin'ny 20 degre celsius eo. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia any Maintirano any mananika hatrany amin'ny 32 degre ny maripana. Ny eto amin'ny faritry ny afovoantany dia saika eo amin'ny 20 na 21 degre eo. Morontsiraka atsinanana izao dia saika eo amin'ny 24 ka hatramin'ny 28 degre celsius eo ary manodidina eo amin'ny 30 degre ka hatramin'ny 32 degre kosa ny any amin'iny morontsiraka andrefan'i Gasikara iny. Tsy adinonay hatrany ianao raha handeha hitsidika ireto firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara ireto. Paris izao dia hahazo orana malefaka. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'i Milan, Johannesburg ary Nairobi. Andrahona kosa ny andro any Bangkok. Ho an'ireo nosy kely ivelan'i Madagasikara kosa indray dia baliaka tanteraka aloha ny habe-masoandro any La Réunion sy Maurice. Andrahona kosa izany ho an'i Seychelles. Comores kosa dia hisitraka orana malefaka. Ety am-pamaranana ary dia atsidika aminao sahady ny mety ho toetry ny andro amin'ny alatsinainy ho avy izao satria misy ireo zandrikely izay hanala fanadinana. Raha ny toetry ny andro amin'ny alatsinainy maraina izao dia azo orana malefaka na somary matevina any amin'ny manodidina ny Antalaha, Analanjirofo ary any Toamasina any. Any amin'iny faritry Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana iny kosa dia hisy ny orana tandrifin-drahona. Ny eto amin'ny faritry ny afovoantany moa dia saika andrahona ihany ny andro ny maraina fa hisava miandalana eny ihany izany ary hifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Ny faritra sisa rehetra ihany koa dia hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia hitohy hatrany aloha ny orana malefaka any amin'iny manodidina ny Antalaha, Analanjirofo, ny ilany atsinanan'i Sofia ary mipaka hatrany Toamasina any. Fa any amin'iny faritry Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana iny kosa dia hisy hatrany ny orana tandrifin-drahona. Andrahona kosa ny andro any amin'iny ilany atsinanan'ny faritanin'i Fianarantsoa iny. Ny faritra sisa rehetra dia vinavinaina hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro. Raha ny mikasika ny maripana ho amin'ny alatsinainy izay koa dia manodidina eo amin'ny folo ka hatramin'ny 12 degre celsius eo izao ny maripana ambany indrindra ho any Antananarivo sy Fianarantsoa raha eo amin'ny 18 ka hatramin'ny 20 degre eo kosa ny maripana ambony indrindra. Ho any Antsirabe kosa na any amin'iny faritry Vakinakaratra iny dia saika eo amin'ny fito ka hatramin'ny sivy degre celsius eo ny maripana ary manodidina eo amin'ny 18 na 19 degre kosa ny maripana ambony indrindra. Morontsiraka rehetra moa dia tsy dia ahitana fiovana firy ny maripana izay. Izay ihany koa no azo natolotra tamin'ity anio ity fa misaotra anao nanaraka anay hatramin'ny farany. Mirary faran'ny herinandro finaritra ho anao izay avy aty amin'ny sampan'ny fampahafantarana ny mety ho toetry ny andro. Veloma tompoko.